dia manolotra ny araba finaritra topoko lasy topoko vavy tonga eto amin'ny fandaran'ny kodalina fotoana izay iarahantsika mitafatafa mikasika ny fiainam-pirenena rehefa zoma alina tahaka izao ary dia manasa antsika rehetra anaraka izany hatramin'ny farany vahiny ny fandarana kodalina anio ary zany ny ministra eo anivon'ny fiadidinina ny repoblika misahana ny tetikasa ny filoha miandraikitra indrindra ny fanajariana ny tany ny fotodrafitrasa ary ny fampitaovana miarabanao andriamato ministra miarabanao koa andriamato Bertrand Ranaivomanana ary miaraba ny mpanaraka ny televiziona nasionaly amin'izao aliny zoma izao anisan'ny zava-dehibe ho antsika izay mpanaraka ny fandarana moa no hiantsona tompona andraikitra ambony izay atao hoe mahafantatra bebe kokoa ny zava-misy eo anatin'io fitondram-panjakana io ary zay no anisan'ny niantsona azy farany teo moa dia anisany ny famelabelarana nataony ny filohan'ny repoblika mikasika ny vinan'ny taona 34 na ilay vinan'ny fisandratany iny zay nataony horesahantsika eto ny momban'izay any amin'ny faraparany any dia efa manomana antsika rehetra fa mialohan'izay aloha dia nisy ihany koa ny vina zay efa napetraky ny filohan'ny repoblika mikasika ny hoe Madagasikara moderna sy mateonina izay ngamba no ataontsika hoe mahalaza ny vina zay napetrany ary fanamby napetraky ny filohan'ny repoblika atao anatin'izany vina zay napetran'izay dia hoe fampianana ny fahatrana ary fanatsarana ihany koa ny farom-piainan'ny praitanyrazana napetrany olo lara-pamena atao anatin'izay ny hoe fampandrosoana ny ambanivohitra eto Madagasikara moa zany raha ny atotanisa izay resahana dia hoe ny 70 ny malagasy zany no mivelona amin'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jondro zay zany no taremarika evantsika moa amin'izao taona 2024 zao dia efa ao ankatoky ny fanomanana ny fanisana faobe ny vahoaka malagasy dia iverina fa ivoatra miandalana izany raha miresaka mikasika nyity ministera anao ty amin'ny fanafoezana azy moa dia hoe M2 pat zay fanafoezana azy amin'ny teny frantsay fa raha mikasika an'io zany dia mitodika avetrany ny resaka tany avetrany zany no tonga ao an-tsaina ary nyresaka raha vo miresaka tany miresaka fananatany ianao dia fa tena miakatra ambony be ny tension raha malagasy amin'izao fotoan'izao satria olana be ny ao anatin'izany fahoriana be ny ao anatin'izany marobe ny zahatra tonga dia mifamaofa ao anatin'ny resaka tany tsika rehetra mahalala tsara fa ny tany dia anisan'ny fitaovam-pamokarana fototra izay ilaina ninoninona ho ataonao dia tsy maintsy mila ny resaka tany nefa tao anatin'ny angamba ataontsika hoe tao anatin'ny asa 10 taona farany zay ngamba raha ataoko ny kajikajy tsotsotra dia somary ny varalila ihany ty resaka fananatany ty ary ny filohan'ny repoblika moa zany raha nanendry anao eo amin'izany andraikitra zany satria tany amin'ny ministera ny fitaterana no nisy anao asa tany amin'ny fizahantany koa ngamba efa tany dia rehefa avy eo nyverina fitaterana dia lasa tato amin'ny fanajariana ny tany midikan'izay misy antony ngezabe ny nanendrenanao amin'ny toerana io satria nitetikasany filoham-pirenena no nakinina hoaindraketinao ary dia resaka tany io zany ny nisan'ny tena manahirana mihitsy amin'izao fotoan'izao andriamato ministra inona aloha zany natao hoe zavatra mety mivaingana hatramin'ny nahatongavanao marina fa fotoana fo ihany no efa na teo amin'ny toerana io anao fa inona aloha zany natao hoe mivaingana satria tena marary ny vahoaka tokoa io resaka tany io marina dia marina zay voalazanao zay raha miresaka fananatany tsika dia isan'ny zavatra manahirana ny praitanyrazana amin'izao fotoan'izao zany resaka fananatany zany ary maro ny namiseho any amin'ny gazety zany na amin'ny ainao manjeny na ny taratasy voaray dia mitaraina mikasika an'izay le resaka fananatany zay ny zava-misy nefa ny de tsotra ny baiko napetraka ny filoham-pirenena dia mazava hoe fampihavanana ny malagasy amin'ny tanina ny malagasy zany no tokony sitraka voalohany ny fananany tany akoatran'izay nefa dia rahantsika mahita misy reny resaka hoe boky rovitra betsaka amin'ny praitanyrazana no
tsy mahafe andreo lalàna mikasika ny fananatany. Ny zavatra hita koa dia anisan'ny nataon'ny mpijirika sy ny mpanararoatra ho asa manandraikitra ny famitahana ny mparaitanindrazana mikasika an'izany resaka fananatany izany, ary tsy vitany hoe ny mparaitanindrazana zay maro anisany ambanivohitra ohatra no anisan'ireo le nataony raha ny mpijirika sy mpanararoatra zany ho fitaovana amitahana azy, fa na dia tany-mpanjakana misy résidence na filoham-pirenena zay tsy aperinasy itsony raha tsy tonona tsy afaky ny raha mikasika ny Villa Elisabeth tsika zay nisy an'ny tompokla professeur Zafelbert, zany ahitana taratra zany ny fahasahin'ireo jiolahy zay mpanararoatra mikasika ny fanodikodinana an'izany resaka tany izany. Amin'izao fotoana izao isika dia miezaka ny mitondra vahaolana, ary zany vahaolana zany dia tafiditra ao anatin'ny sordalana napetraka ny filoham-pirenena amin'ny hoe mila mametraka vahaolana maharitra, solution durable. Faharoa manarakaraka an'izay dia tsy maintsy koa ny malagasy mparaitanindrazana no mena tombon-dahany amin'izany fametrahana vahaolana izany. Napetrakantsika amin'izao fotoana izao ary toizana ny fametrahana an'ireo le lalàna hoentina manatratra an'izany tanjony zany. Tamin'ity taontsika dia nampandany teo anivon'ny antenimera-pirenena sy teo anivon'ny antenimera-ndolona ny lalàna mikasika n'ilay antsoina hoe propriété foncière titrée. Zany lalàna zany dia mbola andalo eo anivon'ny filakevitra ambony momban'ny lalam-panorenana ny HCC, ijerevana hoe mifanaraka amin'ny lalam-panorenana eto Madagasikara ve io lalàna io. Miandry ny fivoahany avy any amin'ny HCC zany tsika raha mikasika an'izay lalàna zay. Fa ho an'ny fitondrana, ny fitondrana dia mieritreritra hoe izany lalàna izany dia lalàna anamora ny fanomezana vahaolana amin'ireo olana mikasika ny fananatany eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Io lalàna io koa dia manasina ny fisiany le antsoina hoe certificat foncier, akoatran'ny fananana titre foncier, ary manome fahalalahana ny olona zay manana an'izany certificat foncier izany raha te hanova azy ho titre foncier izy dia afaka manova, raha tsy te hanova an'izany izy fa te hijanona amin'le certificat foncier dia manandanjy io certificat foncier io azony ampiasaina amin'izay tokony ampiasany mikasika an'izany lafy ny fananatany izany. Tsika koa amin'izao fotoana izao dia manohy an'le programme de réforme foncière zay anisan'ny napetraka nandritra ty république fahaefatra no tantan'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianiny. Zany programme de réforme foncière izany dia tsy inona fa ao anatiny indrindrindrindra le fanamboarana andreo atotataratasy rehetra na ny archive mikasika ny fananatany eto Madagasikara, ary anaovana azy numérique, numérisation andreo dossier rehetra mikasika an'izany fananatany izany. Vo tsy ela zay nandeha nitsidika satria nisy zone pilote natao dia ny ery avaratrano zany nandeha nijery teny mikasika an'izany hoe ahoana ny fanatanterahana an'izany numérisation sy fanatanterahana ny réforme foncière zay atao amin'izao fotoana izao izany. Dia ny zavatra hita aloha dia hoe misy ny firosoana tokoa ny fandrosoana amin'ilay izy fa saingy izao hoe mila karina ny hafainganam-pandeha ny fanatanterahana ny asa, satria raha amin'izao fotoana izao tsika dia eo amin'ny 20 000 titre foncier, certificat foncier ny vita zany amin'izany fanavozana entina amin'le numérisation izany. Ny zavatra misy nefa dia hoe mbola tao anatin'ny faritra Varadrano zay, fa raha mijery ny hoe ny fanitarana azy eto Antananarivo zao ohatra ny faritra Analamanga sy eran'ny Madagasikara, satria tsy tosatra amin'ny farany
le politika natao mikasika ny fametrahana cadastre tsy maintsy hotohizana zany tareny zavatra any tsika manana fitaovana maro am'izao fotoana zao zay ampiasaina eo anivony direction générale ny service foncier mba nataterahana an'izay le programme de réforme foncière zay ary nazo famatsim-bola avy any amin'ny banque mondiale tsika mikasika an'izany misy ireo le entité isatsokajiny zay asaina miatrika ny fanatanterahana an'izany programme de réforme foncière eto Madagasikara zany am'izao fotoana zao ary antenaina fa hitapambiazana mikasika ny fanomezana vahaolana maharitra anio problema mikasika ny fananatahana io raha eto Madagasikara no resahana tsika raha teo dia amin'ny fanatanterahana zany le programme de réforme foncière zany dia isan'ireo le firenena zay natao hoe firenena mendrika alaitahaka ary de maro am'ireo le techniciantsika no voasa indrindra any Afrika am'izao fotoana zao voasa am'ireny le séminaire sy fikonan-doha ireny mba izara le traike fananan'ny Madagasikara mikasika an'izany le programme de réforme foncière zany somary iverenako ny mikasika n'ilay nambaranao hoe propriété foncière titré mikasika an'izy io teto amitsika ny tany dia betsaka ny olona no efa hoe manana titre nefa ny zavatra misy ary miteraka olana any amin'ny tribunaly zay lasa tena olana be mihitsy dia fisiana olona manana titre anankiroa ohatran'ny mampanontany tena ihany le izy hoe mitombona ve ny mety isinyjany sa inona ny zavatra misy sa de efa tena hoe enjana be ny resaka kolikoly eo anivony ny sampandraraha ny fananatany satria raha zany zavatra zany ny tany de misy tantara ny manomboka tany amin'ny dadabe ka hatrany amin'ny taranaka zay aty raha hoe tany amin'ny génération dimy tany aloha tany de mbola hita foana reny taranaka reny amin'ny alalany io tany io kanefa de vitan'ny olona ny manao titre anankiroa samihafa ka andrimatombonisitra reny zavatra reny no anisan'ny tena hoe maharary ny olona ahoana ny fomba ty le karazana lalàna vaovao zay mbola endrasana moa zany ny amin'ny zareo ny amin'ivony ACC ny fankatoavana azy amin'ilay contrôle de constitutionnalité manahoana mety mahavany zay olan'zay zany any tena manahirana ny olona ary zay no maharatsy endrika ny fitondrana foana zany ny fisina zavatra sala am'ireny satria ny vokany de hoe tsy tanteraka le fanambona ataon'le filoham-pirenena le hoe fampianana ny fahantrana fanatsarana ny fari-piainan'ny olona ary ianao zany tokony andraikitra voalohany am'izay tsy fahatanteran'zay zavatra zay ny zava-misy de tsotra hoa zany voalazanao zany le zavatra efa fantatra ane zany hoe misy tany zao ohatra efa titre aman'olona anankiray de tapitapikeo misy olona monsieur ndray tapoka de hoe manana titre faharoa koa misy zany ary tsy azo iafenana fa araka le voalazako teo tsika am'izao fotoana zao mametraka ny fitaovana rehetra mba hoentina iadina am'izany tareny zavatra zany ary anisan'ny zava-dehibe mbola tsy te hiresaka ma mikasika ny votoaty ny lalàna io satria mbola miandry ny fankatoavany ny any amin'ny HCC am'le contrôle de constitutionnalité fa ny zavatra azoko tenenina fotsiny de zao zavatra anankiray zao anatiny zany lalàna izany de ny fametrahana mazava hoe manomboka amin'ny fivoahan'io lalàna io de tsy misy tsony ny prescription acquisitive reny manko no niteraka an'le olana resahanao rehetrarehetra eo ny lalàna rehefa atao de lalàna entina mitsena zay zavatra tokony hovahana sy tokony ampandrosoana zay no ametrahana ny lalàna milaza ianao teo hoe ianao ny tompona ndraikitra raha ny tsy fahavitany zany zavatra zany tsy miafina am'zany tsy miafina am'zany ako ary zay indrindra ny antony andraisana ny andraikitra nanaovana n'le hoe jerevana rehetra zay zavatra hoentina misoroka hoentina manova an'le tontolo zay misy n'zany tareny zavatra zany ao anatin'zany ko ny resaka fedina amin'ny kolikoly fa sainginy tsy tokony ho adino io inge tsy resaka fotsiny hoe ny service de domaine na ny service topographique fa miteny aminao fa misy ko idiran'ny tribunaly misy idirana antokon-draharaha maro samihafa ao anatin'zany tareny zavatra zany raha ny eo amin'ny
fitantanana ny fananatany na ny service topographique na ny service de domaine am'izao fotoana zao dia miezaka ny ampiena ny tany zany a corruption zany eo anivon'ny départementa misy am'izao fotoana zao niezaka atao de tsy maintsy misy ny maridrefy anaovana an'izany ary tao anatin'izay de efa betsaka ny zavatra noraisina ohatra ny fanalana tompona andraikitra ohatra ny fanasaziana tompona andraikitra zay fantatra mazava tsara fa misy ary nanao an'izany a zavatra tsy mifanaraka amin'ny lalàna izany fa zay le teneniko zay hoe misy antokondraha hafa koa zay voarakitra ao anatin'le izy a ao anatin'izany lazaiko aminao hoe ny fitsarana mampiatra ny lalàna izy dia araky ny lalàna ihany nijerevana an'le izy ka raha indray raha ohatra misy zao zany le titre anakoromipotra zany dia jerevanareo araky ny lalàna le dia raha indray le lalàna ampiarina nefany dia somary manahirana ary mijery azy a satria mampitaraina le olona le izy a am'le fa maninona no lasa voamarina ohatra ny manjary a misy titre anakoroa ny anakiray tateorina ny lasa voamarina na tongavana am'ireny resaka ireny de zay le lazaiko anao zay hoe misy fehezan-dalàna zay tokony avozina eto amin'ny firenetsika ary zay ny tena andrandraina an'io le lalàna vaovao a mikasika ny propriété foncière titre io tsy mbola vitan'io ihany nefa an'izay mbola misy fehezan-dalàna hafa koa zay eo andala mpikarakarana an'izany ny ministère am'izao fotoana zao a satria rano izy de eo amin'ny lalàna 10 eo ny tokony ho avozina raha mikasika ny lafiny a fananatany ny resahana akoatran'izay nefany de misy koa ireo le lalàna fampiarana na décret d'application zany zay lalàna mivoaka ataotsika zany ko mbola efa voniny efa miandry eo koa satria ny teknisianina malagasy tsy miandry hoe ahoana no fandeha fa tonga de miomana avy hatrany ary manana an'izay le réactivité zay am'izao fotoana zao ary nanana an'izay hatrany foana ireo le teknisianina malagasy reo tao anatin'ny roa taona angamba zay a ny filohan'ny republika tamin'ny taom-baovao 2024 angamba iny a dia nanao an'ilay antso mikasika ny fananatany dia ny fanamorana ny famondrana ny fanamorana zany andreo le pitsopitsony amin'ny taratasy zay ilain'ny olona afahana mamindra n'le tany am'ireo le taranaka ty arina teo ihany koa ilay mikasika n'ilay velaran-tany lehibe zay ny laozan'ny tompony zany hoe ny laozan'ireo le kolonga manareo le voanjo izay mpanjana tany tamin'ny faritra misy any itasy iny zany tena hoe betsaka an'iny a tsirony mandidy a mbiaiza am'izao fotoana zao a ny vokatra reny andriamato ministra satria tohatrany somary mety tapitra le fotoana fa ohatrany tsy de nisy tatitra loatra tamin'ny olona zany a ianao mety atao hoe anatin'ny fifandom-biasa pahefana manahoana ny fipetrakiny andriamato ministra satria ny zavatra nisy aloha dia afapon'ny olona ihany izy iny aloha raha ny atao hoe ny feedback nefa misy tsy ampy ihany koa ary mbola misy moa zany ny olona no mbola mangataka ny anoizana ny zavatra tahaka ireny ary ijerevana lalindalina kokoa satria nisy tsy ampy ihany nisy nandringa ihany izy iny a teo am'le hoe eo am'le atotataratasy satria ny tato amin'ny sampandraraha fananatany no atao hoe ny ena zany zay fianana amin'ny fandaniana zay fa tany amin'ny firaisana tany am'ireo le sehatra hafa zany mbola nisy volabetsaka tsy maintsy nefain'ny olona kanefa mitandrotra de hoe nyanamorana zay famondrana fananatany zay satria eo manko anisan'ny fototry ny olona anankiray zany eo mba nahoana manambiaiza am'izao fotoana zao mikasika an'ireny ny zavatra azo lazaina aloha de zao nahitana fahombiazana le izy satria maro no nahavitan'le famondrana ny le fananany an'le tany zany ary nahavitan'le sécurisation an'izay le hoe mahatompony an'le tany zay izy a avy amin'iny le mesure zay raisiny filoham-pirenena iny hoe ataony gratuité mety amin'ny acte de notoriété sy ny famondranan'le le fandovanan'le tany zany nahitana vokatra zay fa saingy zao ny olana mipetraka tsy de tena le resaka resahanao zany hoe voatery tsy maintsy mandovola ihany le olona
am'le pitsopitsony zavatra tsy zay ny tena olana mipetraka ny tena olana mipetraka dia zao tadidio fa ngambany eo amin'ny 5 isanjato ny malagasy no mipetraka ny ambanivohitra am'izay 5 isanjato zay ny 4 isanjato ndreo na ny 3 isanjato ataontsika 3 na 4 isanjato dia mbola tsy mahay mamaky teny sy manoratra dia mazana manana olana ry zareo am'le fanatonana n'le borompanjakana zay anankiray zay faharoa manarakaraka an'izay dia eo koa ny olana maro samihafa satria fantatritsika tsara eto Madagasikara ny amin'ny resaka fananatany reny fa ny olona dia hoe nipetraka teo izy dia izy tsy nieritreritra hoe tokony karakarainy le taratasy na sahala amin'izany zany dia rehefa tonga ty orina dia misy olona tonga dia mibody an'le tany tapoka ireo mety malala mahitahita dia manana an'le titre tapoka dia voatery lasa mandroka an'le malagasy efa nipetraka teo hatramin'izay tsy any amin'ny resaka fotsiny hoe tanin'ny colon ihany zany fa misy tany hafa manjary le nanajary an'le tany no lasa victime zany koa ny zavatra nitranga tamin'ireny tareny zavatra ireny ary dia nitohizina le mbola fanatanterahana n'le izy mba hahafahana zany le lazaiko anao teo hoe mba mahatonga n'le malagasy any fotony misitraka an'izay le fananatany zay am'le azanao hoe tena hoe mila hoe ahoana ny mikasika an'le izy aiza ho aiza daholo ireo zavatra efa sy vita izay nge le raindray mahavariana ihany aminareo mpanao gazety koa ny gouvernement dia tsy maintsy manao tatitra eo anoloany anteny mera-pirenena sy ny anteny meran-dolona tamin'ny session farany teo dia navoaka mazava atao daholy hoe zao ny antotanisa vita tamin'ny fanatanterahana n'iny paiko napetraky ny filoham-pirenena iny anamorana ny fantovana eto Madagasikara afaky nareo zany mijery an'izay document zay document officiel rapport nataon'ny ministère amin'ny fididinan'ny république amsahana nitetikasa ny filoham-pirenena ny fanajariana ny tany ary ny fampitaovana eo anivon'ireo anteny-miera rototo ireo ary afahanareo mahita ireo le solom-bavamboaka dia naheno ary nahita tsara tokoa hoe zao tokoa ny zava-misy zany tamin'ny fanatanterahana zany ray zay zavatra faharoa ao anatin'ny tatitra nataon'ny fitondram-panjakana koa dia mbola napetraka mazava koa ny resaka firosoana zany amin'ny fizarana titre foncier fizarana certificat foncier raha itsika miteny am'izao fotoana zao efa mihoatra ny 100 000 ny tratra mikasika an'izany fizarana certificat sy titre foncier zany ary hotohizany zany hotohizana hatrany foana zany raha ny tanjona tiany hotratrarina dia hoe amin'ny taona 2019-2020 dia tokony hatratra hatrany amin'ny 500 000 titre foncier certificat foncier no totoso eo anivon'ny direction générale ny service foncier de Madagasikara zany eo anivon'ny M2PAT misy ny antotanisa azo hitsarana ny zava-bita ny teneniko anao fotsiny dia akoatran'izany rehetrarehetra zany na dia sarotra ary ny asa manandraikitra sahaniny ireo mpiara-miasa paritaka eran'ny Madagasikara sarotra ho satria zao service topografika ohatra zao raha resaka fampitaovana dia sahirana kanefa misy objectif mazava misy redevabilité amin'ny vahoaka sy ny mparaitanindrazana dia tsy mitaray tananopaka ny fonctionnaire any amin'ny service topographique ny any amin'ny service de domaine fa mandeha any anelakela-tany rehetrarehetra any mba hafahany manatotosa ny adidy amanandraikiny zany anatrarana an'izay le vina nafetraky ny filoham-pirenena zay hoe mampiavana ny malagasy amin'ny taniny ary tsy mitsahatra zay isan'andro manome vahaolana am'ireo le olana mikasika ny fananatany zay mitranga am'izao fotoana zao mba ampirindra ny fiainan'ny fiarahamonina satria zay dia mahatsapa tsara koa ary ireo mpiara-miasa rehetra dia mahatsapa fa zany resaka olana mikasika ny fananatany izany dia sady mampikaikaiky amin'ny vahoaka zany no marary ny vahoaka zany miditsika eo amin'ny sehetry ny atao hoe ny
fampandrosoana goavangoavana ga zany satria resaka mikasika n'lay faritra lehibe zay anaovana famokarana manokana zany lay zone économique spéciale io ihany koa lay ZDA na lay zone d'investissement agricole zay kasaina ho apetraka am'izao fotoana zao raha ny mikasika an'izy ireo zany a dia ohatran'ny makabahana ela ihany tsika satria tery aloha anao nanazava mikasika n'lay ny fananatany amin'ny akapobe ny hoan'ireo le valalabe mandry amin'ny mikasika ny tany le tany madinidinika zany le ataontsika hoe parcelle mety any ataontsika hoe any amin'ny superficie na tany any amin'ny asa 2 ara 3 ara 5 ara hatramin'ny 20 ara ohatra ohatran'izany ho an'ny olotsotra zany io fa ity resahako ty ho an'le velaran-tany goavana anaovana investissement mbiaiza am'izao fotoana zao fametrahana azy io satria raha tiana ny tena hoe anao fampandrosoana tsy afaka misaraka amina fananana velaran-tany ny olona manatany am'izao fotoana ny olona te-hampiasa vola dia tsy maintsy mila tany azo ny anaovana n'ilay famokarana ataony ary zany ny hitako hoe anisan'ny mampisatra ny fandrosoana eto amintsika noho izay antony zay mbola tsy miresaka am'izay le resaka hoe le sécurisation n'le tany ho an'ny mpampiasa vola zay fa le fahazoana tany mbiaiza am'izao fotoana zao reo lalàna mikasika ny ZES sy ny ZDA reny ireo lalàna anankiroa reo dia anisan'ny lalàna fototra zay ankina ny fampandrosoana ny firenetsika ny zone d'investissement agricole na lalàna mikasika ny ZDA eo andalam-panomanana iny dia aloha ngaminy aloha apetrakitsika satria mbola eo andalam-panomanana ny mikasika ny zone économique spéciale dia efa nolaniny ny anteny mera-pirenena sy ny anteny meran-doolona dia nandalo contrôle de constitutionnalité tany amin'ny HCC dia misy andininy vitsivitsy ao anatin'izany lalàna zany zay no everiny ny HCC fa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana inondreo andinindreo ny andininy fahaeniny izy zay ny andininy fahasivy andininy faraky amby folo dia misy anankiroa hafa dia am'izao fotoana zao dia tsy maintsy hoentina miverina zany hoentina miverina eny anivon'ny anteny mera-pirenena sy ny anteny meran-doolona ireo le fanitsiana zay nataony ny HCC ireo dia miverina makany amin'ny HCC indray izy rehefa avy eo hoe voahitsy ary mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ave andraikitsy ny HCC zany tsisy anakianana azy amin'izay andraikin'izay satria izy no manda miaro ny fampiarana ny lalam-panorenana eto Madagasikara fa misy commentaire tiako atao fotsiny ny entre parenthèse tika ao anaty fonoteny tsy amin'ny maha-ministrahako tompona andraikitra ny lafin'ny fananatany fa mampandalina tantara ara-toekarena ary ny tantara ara-toekarena ny Madagasikara tsika zao dia ny zavatra hita tamin'le lalàna mikasika ny ZES dia nisy fanakianana nataony FMI représentant ny FMI teto novaliana moa zany navaliana fotsiny tao anatin'le izy hoe ny fanakianana nataony FMI na mikasika n'le lalàna mikasika ny ZES ary dia tonga dia ohatran'ny fifaliana be no nandraisan'ny mpikirakira serasera azy dia rehefa mba namaly an'le izy ny zay tao amin'ny M2 paty dia lazaina indray fa hoe tsy mitombona le fiarovana an'le lalàna zay lafiny zavatra anankiray zay lafiny faharoa lalàna zay everitsika ary nanasana manampahaizana malagasy nanasana manampahaizana vahiny spécialiste ny resaka ZES iny lalàna iny ary nanaovana fikonan-doha isanambaratonga ny nanasana na dia ireo le vondriny mpandrara malagasy ary dia nasaina société civile nasaina tao anatin'le izy mba hahafahana zany mba hoe ahazona na dia hoe kely fotsiny ary amina resaka consensus dia nasaina hoe ultralibéral loatra iny lalàna iny
tsika nefa ny faninanana no atsika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena dia eo any mametra-panontaniana hoe mikasika an'le lalam-panorenana satria raisina hoe ultralibéral ary le lalàna ny constitution atsika ave zany satria lasa hoe fanimpoka amin'ny constitution le izy a io constitution zany re zany satria tsika dia ny tena namaiky atsika dia resaka mikasika ny lafiny ara-politika azo mbola azo saintsainina ihany koa zay satria tsika tao anatina crise politika dia tao anatina crise politika no nanaovana n'le lalam-panorenana dia mety tsika zany a nanasongadina bebe kokoa ny mikasika ny lafiny politika fa rehefa mampiatra n'le lalam-panorenana tsika amin'izao fotoana zao a amin'ny lafiny ara-toekarena dia io zavatra io no hita zany hoe lalam-panorenana io ve zany a tena anomevahana ny faninanana ara-toekarena eto amin'ny firenentsika ary ahafahantsika manana tombony raha ny mikasika ny faninanany raisam-pirenena tahaka ny tony le zone économique spéciale tony ny resahana hitanao amin'izany izay a resaka atsipiko mba hisaintsaina ny rehetrarehetra fa misy koa ny tokony hodiniana mikasika ny lafiny ara-toekarena mikasika ny lalam-panorenana fa raha anakeo zay fonoteny zay amin'izao fotoana zao dia miandry an'izay processus parlementaire zay sika sy ny fandehanany makany amin'ny HCC fa nytiako iverenana ray dia zao araka le niteneniko teo hoe io lalàna mikasika ny zone économique spéciale io dia anisan'ny fototra iorenany ny fampandrosoana ny firenentsika satria maninona raha isika fotsiny zao raha mampatsiahy fotsiny any ny resaka mikasika an'le fikasana metraka textile city any Moramanga ny zavatra misy amin'izao fotoana zao a dia itsika dia manana gap na tsy fahampina amin'ny resaka usine textile ny resahana raha tiatsika ny tena amaly ny tsenan'ny AGOA ny tsenan'ny Union européenne raha mikasika ny textile ny resahana ary zany tsy fahampina eo amintsika eo zany a dia eo anelanelany 600 000 mètres carrés d'usine surface bâtie hatramin'ny 800 000 mètres carrés tsika zao raha mametraka an'le textile city dia ny fikasantsika ao anatin'le izy a dia hoe ao anatin'ny 5 taona anaovana an'le première phase a dia tsika mieritreritra hoe anao famoronana asa mahatratra 200 000 emploi asa 200 000 no foronina ao anatin'ny fepitaona voalohany maharitra 5 taona dia zao koa ny endrika anakiraiky eo azo hitarafana ny hoe mampitombona an'le fikasana ametrahana an'le zone économique spéciale raha raisitsika zao a ny exportation fanondranana entana ataon'ny Madagasikara amin'izao fotoana zao a dia manana déficit ny balance commerciale tsika déficitaire ny balance commerciale tsika ary zany déficit ny balance commerciale tsika zany tamin'ny taona 1994 2016 dia mahatratra 650 millions de dollars ny déficit ny balance commerciale raha raisina nefa nyty le première phase amin'ny fametrahana nyty textile city any Moramanga ity anaovana création d'emploi hoe 200 000 emplois première phase dia ny zavareta ny valeur estimée vinavinaina ho tratra isa-taona amin'ny exportation le textile city au Moramanga fotsiny dia mahatratra 1 milliard de dollars inona ny dikan'izay dia mahita vahaolantsika amin'le déficit commercial 650 millions de dollars tsika nefany afaka manondrana zay anana valeur estimée mbola estimation zany à 1 milliard de dollars hitanao fa 125% ny déficit ny balance commerciale dia efa azo ahitana vahaolana ka inona ny tianao atongavana tiako atongavana dia hoe angataka révision ny constitution ve zany ianao révision constitution ve mo fampieritrretana anao petrako fampieritrretana amin'le hoe tsy tokony hovariana fotsiny amin'le lafiny politika fa tokony mijeriko ny lafiny économique mikasika an'le lalam-panorenana misy eto amin'ny firenentsika akoatran'izay io dia fampieritrretana ihany keo amin'le hoe mitombona
le tety sikipaika économique apetraka mba hafahatsika zany tena mampitombo niaraka reny eto Madagasikara ahafahatsika mampitombo le mofo mba ho zaraitsika amin'ny vahoaka malagasy. Ya maraparana amresaka ny fananatantsika fa isa hiditra amresaka politika rehefa avy eo farany tatoato zavatra tsikaritra zany raha ohatra hoe ny teto an-tanàn-dehibe de maro amin'ireo tany zay mipetrapetraka hitatsika amoron-dalana eny lasa ampiasaina amin'izao fotoana zao misy fanontaniana ihany mametra-panontaniana ihany ny olona hoe ahoana tsara moa zany no fandaminana mikasika nyity fitantanana ny tany raha andrenivohitra no resahana satria misy zao toerana de hitanao lasa misy tsena tampotampokeo mbiaiza izay ataontsika hoe andraikitra sany ny onivony ny sampandrarahany ny fanajariana ny tany zay sy ny andraikitry ny commune mety tsikahan'ny commune Antananarivo renivohitra ihany fa manerana ny Madagasikara zay tranga zay satria raha ny zavatra misy zany de ohatran'ny gagy anao ayve eto azo mirenana trano ihany fa naninona tsy nanaovana an'izay hatram'izay de manontany tena izy rehefa mandeha nefa ny resaka resahan'ny olona zay ndray moko tsy de hidirako loatra hoe tohatran'ny misy resaka mahitahita any amin'ny commune li zany tsy hoe fanenjerany commune akory fa eo amin'le hoe fanajariana ny tany ianao anisan'ny tompona andraikitra voalohany am'izay. Ya io zavatra io koa de zavatra mpanahirana ny mampanahirana azy de tsotra raha indray misy fangarona andraikitra nefa tsy tokony misy fangarona le andraikitra satria efa misy tsara ny fizarana andraikitra apetraka ny lalàna hoe zao ny andraikitry ny fanjakana foibe amin'ny alalan'ny ministera misahana ny fanajariana ny tany zao ny andraikitry ny commune zao ny andraikitry ny préfecture fa araka le teneniko anao zay misy fangarona le izy satria raha indray tsy le resaka hoe tombotsoan'ny daolobe no mibaiko eo anatin'le izy fa lasa resaka politika no mibaiko de zay no miteraka an'izay le resaka resahako anao zay hoe miteraka fifangarona andraikitra le izy ary misy manao faninina ampifangaro an'le andraikitra de ao anatin'izay nareo amin'ny fanjakana foibe to ohatrany mialatsiny hoe passif ohatrany tsy passif mihitsy ny fanjakana foibe ary manao ny asanay zay manana ny polisy ny aménagement territoire zay ary de mandray ny andraikitray mihitsy nahitinareo zao teto amin'ny tanàna Antananarivo mifandravanany reny trano tsy manara-dalàny reny ary tsy manara-penitra raisiko koa zao manao ny fanajariana ny tontolo manodidina ny Lakanosy sy ny Kianjabean'ny Mahamasina ny ministera amin'izao fotoana zao de hitako tamin'ny gazety zao androany namaky gazety de mahita hoe io ndray fa manao ny ataony ny M2 paty satria propriété an'ny commune ny Lakanosy ny marina de ny lac no propriété an'ny commune fa le anamboarana fanajariana n'le zaridaina zay atao am'izao manodidina ny Lakanosy tsy an'ny commune io le antsona hoe magasin du pétrole ny titre io ary an'ny fanjakana io toeran'io tsy mikasika ny Lakanosy ny lac an'ny commune zany marina zay fa le manodidina io zay ny titre ny azo vérifier na afaka manamarina an'izany any amin'ny service des domaines na ny tompona andraikitry ny commune na zay nanoratra aniny nivoaka tamin'ny gazety iny afaka manamarina fa an'ny fanjakana zay ho an'ny titre hoe magasin du pétrole an'ny fanjakana io toeran'io ary ny atao ao de fanajariana zaridaina ho an'ny tombotsoan'ny ponina eto Antananarivo. Miresaka fanajariana ihany ianao andriamato minisitra tonga de raisika eo le izy ho an'ny tanàn-dehibe dia somary manahirana ihany ndraindray vokatry ny fahaterena moa zany ny raha ohatra ka miresaka tsika amina toerana zay ataontsika hoe toerana be olona eto Antananarivo na Toamasina na ihany koa Fianarantsoa de efa somary manahirana ihany am'ireny toerany reny miresaka fanatsarana ianao inona no atao hoe paikady hoentinareo miatrika an'ireny raha tsy resaka fa tsy ny olana
ho an'ny rano fotsiny aloha ny resahana hoe ny rano maloto ny rano miandro nateraky ny orana zay mifanesy amin'ireny toerany ireny zao a tsika efa manana ny le lalàna mikasika ny urbanisme sy ny habitat manana an'izay lalàna zay tsika koa am'izao fotoana zao a de miezaka sahady a mitsinjo ireo tanàn-dehibe eto Madagasikara mitsinjo a any amin'ny horizon 2030 any koa satria maninona ny antotanisa de milaza fa raha isika miteny am'izao fotoana zao a de eo amin'ny 700 ny ponina no efa mivangongo aty tanàn-dehibe ary toy zay développement ny tanàn-dehibe zay ary any amin'ny taona 340 any dia isasaka mihitsy ny olona mipetraka an-tanàn-dehibe sy mipetraka any ambanivohitra 500 ny ponina eto Madagasikara dia vangongo an-tanàn-dehibe daholo zay no atao hoe fitondram-panjakana tonga dia mitsinjo ny fivoarana isy eo amin'ny ponina ny fivoarana misy eo amin'ny tanàn-dehibe fivoarana misy eto amin'ny firenena ary tsy mionona fotsiny mijery vahaolana akaiky mijery vahaolana akaiky oa fa tsy maintsy mijery lavitra fa ilaina ihany aloha le akaiky am'le aina le akaiky ary efa manoka ianao nge tsy afaka ny andeha hiroso any am'le lavitra raha tsy efa zao koa de efa fehezinao le akaiky ary menao vahaolana le akaiky zavatra tsy mifanipaka zany teneniko zany tsika am'izao fotoana zao efa nahazo famatsim-bola maro avy amin'ny banky iraisam-pirenena avy amin'ny AFD hatramin'ny avy amin'ny JICA avy any amin'ny firenena japonais de tsika manana an'le antsoina hoe programme intégré d'assainissement d'Antananarivo ohatra PIAA financement an'ny AFD sy ny Union européenne 27 millions na 28 millions d'euros zany hoentina andaminana ny tanàna Antananarivo sy ny fitarany tanàna Antananarivo tsika zao mahita hoe isa-taona de miakatra ny rano de tondraka ny rano aty amin'ny faritra iva tsy olana vo izao io fa na tamin'ny andro nandrenam-poromenina tamin'ny fotoanany ary de efa olana mipetraka io fa samy hafa ny enjeu tamin'izay fotoana zay io donné io zany donina tsy niovy io ny fifehezana ny rano amin'ny faritra iva na Antananarivo fa samy hafa ny antony fihezana an'le rano ho anandrenam-poromerina izy dia ny ediny amin'ny famine nisy teto Antananarivo dia namboarina ny canalisation mba hifehezana ny rano any tanimbary amintsika miteny am'izao fotoana zao tsy zay tsony indray ny enjeu de ny fitarany tanàna Antananarivo tsika raha tsika mahita am'izao fotoana zao inona ny zavatra misy hitatsika reny hoe misy ny fitarany bidonville misy ny fahasepurany tanàna eto ampovoatany tsy maintsy mieritreritra ny fitarantsika ary am'izao fotoana zao de mametraka polarité maro satria raha tsika mahita zao ohatra hoe hitarina seranam-piaramanidin'ny vato zany fanitarana ny seranam-piaramanidin'ny vato zany de mazava ho azy fa tsy maintsy kajina koa ny aménagement ny faritra akaiky an'izany seranam-piaramanidin'ny vato zany isy ny fametrahana schéma d'aménagement ny grand tanà zany mba ahafahana mitsena an'izay les contraintes hydrauliques zany mipetraka foana fa sainga ny fihezana azy de manjary miova satria ny atsika de fanitarana ny tanàna fametrahana toeram-ponenana ho an'ny vahoaka sy ny olona fametrahana ihany koa zone vaovao quartier commercial quartier administratif quartier culturel etc raha nanaraka tsara ianareo tamin'le fisandratana 340 napetraka ny filoham-pirenena dia mazava tsara taony nametrahany an'le resaka hoe tsy maintsy fehezina ny schéma d'aménagement de territoire eto Madagasikara apetraka ny plan d'urbanisme ary eo anatin'izay ny fametrahana teti-pampandrosoana eto amin'ny firenena de le tenenina hoe territorialisé miankina amin'ny fandaminana ny tontolo eto Madagasikara
ndresahany tao a ny resaka hoe pôle de croissance, les 4 grands pôles de croissance, grand nord, grand centre, grand sud, grand ouest, napetrany daholo zany ary mitoy zany asy zany satria tsika am'izao fotoana zao de efa manana ohatra zao hoe raha ny resaka programme tatom zay anaovana ny schéma d'aménagement ny tanàna ny Tomasina, ny tanàna Antananarivo sy ny corridor économique amin'ny tanàna Antananarivo sy ny tanàna ny Tomasina, ametrahana an'izany hoe zone économique spéciale any Moramanga zany, ametrahana ny autoroute mampifanohy any Serana Sambony Tomasina sy ny tanàna Antananarivo satria azadino misy pôle anankiroa ngeza be reo zay hitarika ny fampandrosoana an'ireo faritra reo ny fitaran'ny Serana Sambony Tomasina zay anisany zavatra ngezy indrindra eto Madagasikara reza famatsim-bola hatramin'izao hatrany amin'ny 700 millions de dollars. Eo koa ny fanitarana ny seranam-piaramanidina eto Antananarivo zany rehetra zany dia tsy maintsy arindra ao anatina fametrahana zone d'aménagement apetraka eto amin'ny tanànatsika. Tsika koa manana le programme PADEV. Ny PADEV dia tsy inona fa programme d'appui et de développement des villes d'équilibre. Misy tanàna enina eto Madagasikara no voakasika zany programme PADEV zany. Akoatran'izany tsika efa misy famatsim-bola io 27 millions d'euros. Tsika koa manana ny programme produire izany koa dia 70 millions de dollars zay ny Banque mondiale no mamatsy azy andaminana ny grand tanà sy anomezana vahaolana maharitra anty problemana fiakaran'ny rano foana aty amin'ny faritra iva eto amin'ny tanàna Antananarivo ity ary manomboka ny asa amin'io amin'ity 2e semestre 2018 ity zavatra zay misy le diko antanina misy daholo zany programme zany monsieur Bertrand resahanao zany ary zany nitadiavin'ny olona nefa ela be le izy tsy hoe ela be le izy fa na ny fanaovana étude fotsiny amin'izany ary mba tsy ahafahana mandiso ny zavatra atao dia mitaky fotoana ny fanaovana étude. Akoatran'izay akoatran'ny resaka fanadiadiana sy ny fandalinana dia tsy maintsy koa apetraka koa ireo fehezan-dalàna isan-tsokajiny rehetrarehetra mba fahatsika mametraka an'izany programme atao izany ao anatin'ny lalàna satria fanjakana tan-dalàna ny fanjakana eto Madagasikara. Araka le teneniko teo fa misy ny loi sur l'urbanisme et l'habitat, misy ny lalàna mikasika ny aménagement de territoire, misy koa ny fametrahana andreo amin'izao fotoana izao manao an'izany fanadiadiana zany eo anivon'ny ministère amin'izao fotoana izao les programmes d'urbanisme directeur, ny programme d'urbanisme détaillé apetraka daholo zany fitaovana rehetrarehetra zany mba ahafahana manao an'izay le territorialisation des projets de développement eto amin'ny firenentsika izay. Zavatra manova toe-tsaina ho an'ny mpitantana sy ho an'ny mpitondra ny tanàna zany tariny zavatra zany ary ny fanatanterana dia tsy tokony hoe lozana miady amin'le fanitsahana ndraikitra fa tokony ny zavatra ho asinina dia ny fieritreretana hoe le vahoaka ny tombontsoa iombonana zany ny tokony ho jerena. Resaka fisandratana ianao levinan'ny fisandratana izay napetraka ny filohan'ny repoblika kasainy ho atao satria programme iny misy ihany koa moa no milaza hoe ao anatin'ny cheval de bataille zay mety hoentiny zany firesaky ny olona zany fa raha araka ny fantatra moa zany dia tsika mbola ao anatin'ilay atao hoe ny PND na ny programme pirenena ho amin'ny fampandrosoana ka andriamato ministra ny resaka ianao mikasika ny fanovana ny toe-tsaina anisan'ny voaresaka ao anatin'ilay vinan'ny fisandratana zany ary voaresaka ao ihany koa ny mikasika n'ilay atao hoe ny ino izy ity hoe fa fitoniana maharitra na stabilité politique durable andriamato ministra amin'izao toerana misy any Madagasikara amin'izao fotoana izao jerevantsika ny fifandraisana iraisan'ny pirenena amin'ireo indraindray misy ny atao hoe ny fitsabatsabahan'ireo vahiny amin'ny raha pirenena hita taratra ihany zany indraindray iny antsefatsefana eny eo ihany koa ny ataontsika hoe ny
ady fiady zay ataony mpanao politika ianao malalan'zany zay le fitoniana maritra zay ve mety hitombony eto Madagasikara raha ohatra hoe jery firenena hafa ohatra tany Vietnam koa i Vietnam zay firenena zay nandalo ady dia manana fitoniana politika tany amin'ny 5 taona zareo 5 taona hatramin'ny 3 taona izy zao tsy misy korotana politika mihitsy ary dia miazakazaka ny fandrosoana zany firenena zany firenena zay avy nandalo ady ohatsika eto Madagasikara manahoana ny fahitanao an'izay fitoniana politika zay inona no fomba ametrahana an'izay satria atao anaty fanjakana ianao zao nandalo tetezamity ianao ary atao anaty ny fitondrana zay ety ny Flora Jonary Mampianina mandany ny fotoam-piasana faefatra amin'izao fotoana zao inona no ataonao hoe inona ny hoe olana tsy ahafahana mametraka an'izay fitoniana maritra eto amintsika zay ny zavatra voalohany tonga dia entitra amin'ny tenen'le izy voalohany aloha dia hoe ny filoham-pirenenantsika amin'izao fotoana zao Andriamatoera Jonary Mampianina no filoham-pirenena mifanaraka amin'ny vanim-potoana politika ny Madagasikara amin'izao fotoana zao inona ny tianao tiako tenenina dia zao raha miresaka fitoniana politika ianao dia jereo tsara nandray ny fitantanana ny firenentsika izy tamin'ny 7 sy 2 janoary 5 janoary nanomboka tamin'izay izy ny firenena ny raisiny Madagasikara zany dia firenena voasazy teo amin'ny lafiny raisam-pirenena na ny resaka fanasaziana araboly izany nahazo antsika fanasaziana ara-toekarena fanasaziana ara-politika ny ainanay zany tao anivon'ny tetezamita tsy fahafahana mivoaka ny velany zava-nisy zany zay ny zavatra ny raisiny teo akoatran'izay eo amin'ny lafin'ny politika nosedrainy reny zavatra nitranga tao amin'ny antenimera-pirenena reny satria rehefa nandray ny fitondrana izy dia vondrona politika sy vondron'olona ny nanohana azy jereo tsara le tsy fitoniana politika nisy nandritry ny taona ny fandimby vitany no nanao pacification an'izany ary rehefa avy eo dia vitany koa no namevaolana ny fifandraisantsika tany velany jereo tamin'ny conférence des bailleurs et des investisseurs tany Paris tamin'ny décembre 2016 6,4 milliards de dollars ny engagement ny raisiny ireo les bailleurs de fonds partenaires de développement antsika mandritry ny fepotona 2016 à 2020 6,4 milliards de dollars mbola tsy nisy nahazo an'izany teto raha l'olona ny tantana ny Madagasikara tsisy mahavita miracle fa izy navita an'izay tareny zavatra zay ary tsy vitany hoe partenaire de développement antsika fotsiny fa ny secteur privé koa dia ny s'engager azy zay 4 milliards de dollars angambany vitany koa zany ny nampiverina ny confiance ny mpamatsy vola raisam-pirenena ny mpamatsy vola tsy miankina akoatran'izay ny asa natao teto Madagasikara raha ohatsika ka tamin'ny taona 2012 sy 2013 inona ny zavatra nitranga nandalo maintany be Madagasikara ary ny 3 volana voalohany dia rehefa avy eo indray nisy ny cyclone Enao azadino fa cyclone Enao tsy zany mitenen'io fa mpamantatra ara-toetrandro nandritry ny 13 taontsika iny ny cyclone nanisany nahery vaika indritra ary ny rahantsika ny ainy zany 400 millions de dollars ny tetibidiny zavatra simba dia jereo tsara tamin'ny volana Jona 2017 voateritsika nanao loi rectificative des finances ary zany loi rectificative des finances zany hoentitsika misoroka sy manarina an'ireo le zavatra simba rehetrarehetra nandritry zany maintany nandritry zany fatongavany le cyclone na Enao izany
zava-misy de tsotra Madagasikara 2017 tsika mbola mahavita eo amin'ny taux de croissance 4,2% 2017 Madagasikara mbola mahavita ny croissance ny produit intérieur brut par tête d'habitant raha ny pourcentage ny resahana 1,3% tamin'ny 2017 raha moins 0,5% zany tamin'ny 2013 izany lazaiko anao hoe ny ino dizy teo mpandalina raha toe-karena dia mahafantatra ny dikan'izany fa ho an'ny vahoaka indray dia marina fa hoe mbola tsy tafapakatanteraka ny vokatra zany a taux de croissance zany ary zay ny fanamby entin'ny fisandratana 2030 zay no ataoko anao hoe ny filoham-pirenena ankehitriny a no filoham-pirenena mifanaraka amin'ny vanim-potoana iainan'ny Madagasikara ary afaka ny tena ampandeha ny toe-karena ty Madagasikara anatrarana ny tena hoe fivelaran'ny isam-batan'olona sy ny isa-tokantrano satria zany teneniko izany ma na dia teo ary zany olana rehetrarehetra ny sedraina zany eo amin'ny lafiny politika na dia teo ary ny olana ny sedraina amin'ny lafiny voajanahary matoa hoe manomboka afaka misedran'izany ny malagasy afaka manome vahaolana mikasika an'ireo le hoe zany 400 millions de dollars na resaka hoe perte tamin'le cyclone sy ny karazan'izany efa manomboka manana résilience ny toe-karetsika ny dikan'izay maro toerana le fisandratana ary afaka ny tondra angana ny Madagasikara amin'ny tena fivoarana tantera iadanan'ny vahoaka malagasy ary atonga ny Madagasikara ho tsotra an'izao tsony ny toerany a raha eo amin'ny faninanany raisam-pirenena fa atonga ny Madagasikara ho lasa tena firenena matanjaka aty amin'ny faritra misy atsika aty misy fitokisana rehefa mijery anjany projection rehetra ary nareo le mpandalo leo anivon'ny banque mondiale ary tsika moa manana an'izay le toetra zay foana hoe rehefa zavatra sinny any velany dia marina fa rehefa zavatra tenenin'ny teknisianina malagasy a dia ametrahana doto foana lizy fa na ny teknisian'ny banque mondiale ary dia miteny fa raha izao dingana mandalovan'ny Madagasikara zao sy ny lalana izorany dia fotoana vitsy fotsiny Madagasikara dia ho lasa isan'ny firenena matanjaka aty amin'ny faritra misy atsika atikatra zay ny afahako miteny aminao le hoe mbola veriko indray zay hoe le filoham-pirenena perinasa ankehitriny no afaka manome antoka noho ny zavatra nasehony sy ny zava-bitany afaka manome antoka an'izay le hoe fisandratana tanteraka tokoa ho an'ny isa-tokantrano eto Madagasikara ho an'ny isaky ny faritra eto Madagasikara fanontaniana farany satria foy de foy ny fotoanantsika resaka politika ianao anatin'ny gouvernement tamin'izao fotoana zao ary tatoato dia tsy mitsahatra ny atao hoe fanelingelenana sy fanovongozonana ny gouvernement ianao zay ao anatiny ary larina faharoa mihitsy ianao anatin'ny gouvernement io manahoana ianao anatin'izay afaka miasa tsara ve tsy manelingelina anao amin'ny andraikitra ve zay sa tsy raharahinao tsy afenina aloha tsy afenina aloha tetika politika koa nge zany rehetrarehetra zany tetika politika zany a entina mba ampisavorovoro ny sain'ny mpitambina ao anaty gouvernement ary mahatonga raha indray a fa matitra tsara ve nareo hitanareo mahitake anareo anao team building zay zao atsoatsy inona ny dikan'izany tsy manatsara ny fomba fiasan'ny gouvernement fa saingy hoe zany resaka zany hoe fanovana gouvernement na fanotsina gouvernement zany nge tsy tokony ety amiko nametrahana an'izany anao mpikambana amin'ny gouvernement mpikambana fa tsy tompona andraikitra farany ianao anisany prime ministre sy ny président de république pakafiny baolina lavalava somary mandalo kely eo anatin'ny zone de turbulence am'izao fotoana zao izy io ary ianao anisany pakafy azy inona ny tolo-kevitra ao ataovy anatina fehezanteny foy fa tapotra fotoanatsika tsotra fotsiny ny lalao lavalava ny zavatra mampiavaka azy dia le resaka firaisankina ary zay ny lalàna atsona hoe lalàna ivoarana loi de progression ny filalaovana ny baolina lavalava dia zay le firaisankina zay manantena fa iravina tsy ho ela io disadisa mipetraka
eo amin'ny fitantanana ny bola fitantanana ne eo amin'ny mpitantana ne misy ny disadisy fa ny mpilalao hitanareo tsara fa ny azy ny ilainy de ataoviny championnat mba ifanandrinana eny ambony kianja zay agasitrahany ianao Andriamatoa ministra nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana Kodalra tamin'ity alina ity ary dia isorana koa ianareo mpiaino nanaraka ny resadresaka zay fanaovana tamin'ny ministra eo anivon'ny fiadidinany Repoblika misahana ny tetikasan'ny filoham-pirenena misahana ny fanajariana ny tany sy ny fampitaovana ary ny fotodrafitrasa izay nafahatsika ny resaka fohifohy izay loha hevitra roa ihany no afaka nyresahana atao ary dia mametraka ny velomanao Andriamatoa ministra ary mirary toromaso sambatra ho anareo zay manaraka ity fandarana ity veloma tompoko